Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy ho antsika isanjivaky. Tsy atsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika toa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokotranitsika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra, i Jesoa, lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina, olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra antsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Iventesy ira vao ny tompo, ira ho ny tompo ry tantontolo. Fiandrianana sy fahamendrehana no mialoha azy, hery sy arevaka no ao amin'ny toeran'ny masina. Salamo fa dimy amby sivifolo. Faly magnanombola tsara antsika jiaby mpiainoajaigny agneto an-kantragno agny ny radio fagniriamamintsika, sy magnaraka ity onjam-peo ity isan'andro amin'ny alalan'ny vatsim-pagnahy rehetra arosony eglizy amintsika. Isaoranay ihany koa ianareo zay mpagnaraka ity onjam-peo ity tsy tapaka, izay onjam-peo natao ampiombogno antsika jiaby ologno araiky sy natao hagnitaragna ny vaovao mahafaliny Kristy. Alahady fahatelo tsotra mandavantaona tokoa izao, koa dia asainay ampitiavagna ianareo, ihaino ankafaliana, ampinoagna ary ampitiavagna ny toriteny sy fampianaragna arosony ray aman-drenintsika dia ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson amin'ny alalan'ireo vakiteny masina samihafa arosony eglizy amintsika niany. Ka ny lohahevitry lehibe atolotry ny eglizy amintsika dia ny hoe masoandro be lohataona i Kristy ka tsy mifidy olonkosoavina. Ka araho ampitiavanary izany amin'ny alalan'ireo fampianaragna sy toriteny arosony ray aman-dreny amintsika inany ity. Vakiteny masina voalohany, boky ny Izaia mpaminany. Toy ny nanotofany andro talohan'ny fahafambaraka ny tany Zabolona sy tany Neftali no amenoany andro farany voninahitra ny lalan'ny ranomasina, ny tany an-dafin'ny Jordany ary ny faritanin'ny firenena. Ny vahoaka nandeha tamin'ny aizimpito nahita mazava lehibe, ary ireo nonina tamin'ny tany aloky ny fahafatesana namirapiratany mazava. Nampitombo ny vahoakanao ianao ary nataonao lehibe ny hafaliana, ka mifaly eo anatrehanao toy ny fifaliana raha fararano izy, toy ny fiobiana ankafaliana raha mizara babo, satria ny dioga nanavesatra azy, ny tsorakazo ny kapohana ny lamosiny, ny tehy ny mpitoraka azy,
dia samy notapainao toy ny tamin'ny andro ny Madiana. Izany ary ny teny ny tompo isorana ny Andriamanitra. Vakteny masina faharoa. Taratasy voalohany masinday Paoly apôstoly ho an'ny kristiana tany Korinty. Ry kristiana havana, mianta aminareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika aho, mba hireteny daholo ianareo ka tsisy fisarahana eo aminareo, fa ho tafakambana tsara ampiraisan-tsaina sy hevitra avokoa ianareo.
reo tamin'ny Chloé anie ny aminareo e, fa hoe misy fifandirana ao aminareo. Izany hoe ny sasany aminareo manao hoe izaho any Paul, ny sasany kosa manao hoe izaho any Apollo, na izaho any Cephas. Voazarazara va i Kristy? Ary Paul va novoafantsika tamin'ny azo fijaliana ho anareo? Sa tamin'ny anaran'i Paul no natao batemo ny anareo? Tsy ny hanao batemo no nanirahan'i Kristy ahy, fa ny hitory ny evanjely. Tsy tamin'ny lahateny kanto anefa, fa nrao foananyizany ny azo fijalian'i Kristy. Izany ary ny teniny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Ombantsika mianakavy any ny Tompo, ho tanteraka tokoa ny isany. Evanjely masina nosoratan'ny masindahy Matio, voninahitra aneo anao ry Tompo. Tamin'ny zanandro zany noho ny reny Jesosa fa natao antranomezina i Joany, dia lasa izy nankany Galilea. Ka noho ny ala tao Nazareta dia tonga tao Kafarnaoma, tanàna amoron-dranomasina ao amin'ny sisin'ny tanin'ny Zabolona sy Neftali. Ka nony natao mba ho tanteraka ny teny nolazaina izay mpaminany hoe ny tanin'ny Zabolona sy ny tanin'ny Neftali, ny lalana ao amoron-dranomasina any an-dafin'ny Jordana, i Galilean'ny Jentily, ny olona izay nitoetra tao amin'ny mezina dia nahita fahazavana lehibe. Ary ireo izay nitoetra tao amin'ny tany aloko ny fahafatesana no nimposahany mazava. Hatramin'izay dia nanomboka nitoriteny Jesosa ka nanao hoe, mibebay ianareo fa efa nikaiky ny fanjakan'ny lanitra. Ary raha nitsangatsangana teny amoron'ny ranomasin'ny Galilea Jesosa dia nahita olona mirahalahy, dia i Simona ilay atao hoe Piera sy Andre rahalahiny. Nanarato tao amin'ny ranomasina fa mpanarato izy ireo, dia hoy izy taminy, avy anarakay fa ataoko mpanarato olona ianareo. Dia nandao ny arato niaraka tamin'izay izy ireo ka nanaraka azy. Dia mbola nandroso ihany izy ka nahita olona mirahalahy hafa koa, dia i Jakoba zanak'i Zebede sy Joany rahalahiny izay teo an-tsambo niaraka tamin'ny Zebede reny, nanamboatra ny aratony. Ary nantsony izy mirahalahy, nandao ny aratony sy ny reny niaraka tamin'izay izy ireo ka nanaraka azy. Ary Jesosa nitety any Galilea manontolo, nampianatra atao amin'ny sinagogan'ny olona sy nitory ny evanjelin'ny fanjakan'Andriamanitra, ary nanasitrana ny aretina sy ny rofo rehetra tamin'ny olona. Izany ary ny teniny Tompo, terany ho anao ry Kristy.
kristianina avy malala tena ho anatin'ny mandavataona isika ka izao mandavataona ankalazaisika izao iainasika izao dia fotoana izay atolotra ny eglizy andalinantsika ny finoantsika izany hoe ivelomantsika ny mahazanak'andriamanitra sika ivelomantsika ny batentsika ary mifanozo amin'ny lohevitry ny sinoda fafito iainasika izao zany raha taditsika sara ny tapany voalohany izay io ny fototra sady loharano dia ny fianakaviana eglizy kely miara-mivavaka mandinika ny finoana ka izao anympotoana mandavataona izao misy ary no ivelomantsika an'izay niezasika no alalinina nandritra ny taona ka ny faranasika tany voemara idirantsika amin'izao tapany faharoa izao kararoty ary ry kristianina avy malala izao vanim-potoana izao izay vanim-potoana avy ny ankalazantsika ny noely ka nametrahantsika ny finoantsika ny mistery ny fahatongavana ho nofo izany hoe andriamanitra eto anivosika ary izay indrindra no mbola antitraterin'ireo vakiteny telo amin'izao lahady fahatelo mandavataona izao mananatra sika mba hibebaka tokoa ohatra velona amintsika amin'izany i masindahapaoly izay ankalazantsika amin'ny 25 janoary ho avy izao ny fibebahany irahantsika ankalaza amin'ny eglizy eran-tanytsika ary ho antsika eto amin'ny diosezy dia fahaserovana lehibe io 25 janoary io satria sy fotoana lasa izay ny nanomboasika ny lalan'ny damasy ary izay izao sinodasika izao ilay lalan'ny damasy ka ibebahasika ka ivelomasika ny finoasika ka ho tahaka ny masindahapaoly sika lalana ny rahasika rehetra ny roso iombona bebe kokoa amin'ny kristy isika tolagna laika voatokana ary pretra mbola izany ihany koa no ezasika araka ny voalaza teo ary amafisika amin'izao sinoda fahatelo izao fa indrindra moa ity tapany faharoa ity izay ny teny faneva ny tena manentana antsika dia ny hoe fianakaviana eglizy kely miaro ny tontolo iainana engany ho tahaka ny masinday paoly tokoa isika eny amin'ny lalan'ny damasy misy asika izao ka ifanozo amin'i jesosy isika fa indrindra amin'izao sinoda izao ka hibebaka iova tanteraka ny fiainantsika engany ho karaha ny paoly niova ny fiainany noho izy nanaiky ny ansony kristy izy izay soly lasa paoly satria nifanozo tamin'i jesosy ary nanontany an'i jesosy aza izy hoe inona ny tianao ataoko isika koa amin'izao sinoda izao aoka samy anontany tena asika hoe inona no tianao ry tompo ataoko mba hivelomako ny finoako lasa apôstôly i paoly lasa misionera manantena koa ary sika ry kristianina avana fa samy ho lasa apôstôly sika fa indrindra vokatry n'izao sinoda izao ka sisika tokoa fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika no ivelomasika ary ny lalan'ny damasy lalan'ny fibebahany ibebaka sika ka io no hitondra sika ho zary eove vita batemy ka iraina anorina eta lay tranoben'andriamanitra anavao andavorary ny fifandraisana amin'ny zavaboary araka ny averimberintsika matetika sy ho fahavalosika isony ny zavaboary sanatria sy anjakazaka anapotika ny zavaboary sika fa hiara-dalana amintsika ny zavaboary ka tokony hitondra sika amin'ny fivelarana maholona manontolo sy ny olondrehetra tsara ny manetika eto fa niaina ny masindahapaoly ny evanjely notoriny fa sy nanao kobaka mbava izy sy nisy fisarabaliasiany fiainana izany koa ny lalana tsy maintsy manentana antsika fa indrindra amin'izao tapany faharoa amin'ny sinoda izao ka hitondra sika ho taranaka mpanorina ho fianakaviana eglizy kely miaro ny tontolo iainana ho mpanorina ny tranoben'andriamanitra izay milaza miara-mahita isika fefa robaka ankehitriny ibebaka tokoa ary sika tahaka ny masindahapaoly hiala mitoetra izay manapotika ny fiainantsika ny fiarahamonintsika ny fianakaviasika ksinona izany toetra manapotika ny fiainantsika izany fa ireny fisarambela sy ireny lainga vandivandy fitapitaka fanaovana risoriso sykolokolo fa hiezaka sika raha tena mibebaka marina tokoa ampanjaka ny rariny sy ny isiny ivelona ny fahamarinana ivelona ny fihavanana sady kristianina no malagasy hiezaka hiala amin'ireo toetra mamoafady manapotika ny fiainantsika ka mahatonga sika mifamono
sy mampanjaka ny erisetra eo anivon'izany fiainantsika izany. Engany izao ezaka ataontsika amin'ny sinôdy ampinyny famindrapon'andriamanitra anampy asika ibeba ka araka ny averimberintsika matetika ivelona ny changement radical de comportementsika anao an'izay fiovampenitra mahery vaika zay amin'ny toe-piainantsika araka ny afatry ny tenin'andriamanitra rahateo amin'izao lahady fahatelo mandavataona izao. Ry kristianina hava malala, araka ny afatry ny bokiny izay ampaminahana ao amvaky teny voalohany milaza zao hoe ny vahoaka nandeha amin'ny aizipito nahita mazava lehibe areo nonona tamin'ny tany aloka ny fahafatesana namira-piratany mazava. Sy iza io hitondrantsika amin'ny fibebana marina io fa i Jesoa, ilay fahazavahana izay manilo ny fiainantsika hoy Izaia mpaminany. Anafaka antsika amin'izay mamatopatotra asika ahatonga asika ho tena vavolombelona eo manodidina asika samy andray fahazavahana miposaka avy amin'i Jesoa, fahazavahana lalana sy fahamarina ary fiainana Jesoa. Ka izay indrindra ilay voalaza sika teo ny lalan'ny fibebahana io atoriny Izaia mpaminany amintsika io, ka raha mibebaka isika dia miala amin'ny aizipito izy ary dia zary fahazavahana ho an'ny olona. Ka ireo nonona tamin'ny aloky ny fahafatesana izay very fanahy mbola velona dia hitany lalakombana satria Jesoa ny lalana, ary ahitany fahamarina satria Jesoa ny marina, ary ahitany fiainana satria Jesoa ny fiainana. Mananatra koa i masindapoly ao amin'ny vaky teny faharoa ho an'ny kristianina tany Korinto ka mampitandrina izy satria misy fisarambazana vokatra ilay lazay sika hoe toe-panahy efa lo potika ao amintsika ao efa sima, ary izay no amafisy ny masindapoly eto manimba ny fiombonana, manimba an'izay mahaolo raika sika zay ka manjaka ny fisarambazana hoy izy, ka mampirisika i masindapoly ary entanina isika fa indrindra amin'izao fanatanterasika ny sinoda izao. Raha i Kristy tokoa hoy masindapoly no omposika ao dia sy mila fizarazarana isika fa kosa manaiky ho mpiray tampo, ho fratelli tutti, olo raiky, satria mivelona ny maha kristianina. Ny batemy no mampiombona antsika hoy masindapoly ka tonga sika ho tena kristianina marina tokoa, ka sy ilaina ny fizarazarana. Sy sika no mampiombona asika sy ny fahamendresika no mampiray asika hoy masindapoly fa i Kristy hoy indrindra izy milaza izany. Sy ny anao batemy no anyrany Kristy ao fa hitory ny evanjely ka mianta aminareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo sika ao, ary dia ampitaina amintsika ihany koa izany afatry ny masindapoly izany mba iray tena daholo ianareo ka sisy fisarasarana eo aminareo fa ho tafakambana tsara amin'ny piraisa saina sy hevitra avokoa ianareo. Reko tamindriky le hoe anieny aminareo fa hoe misy fifandirana eo aminareo, izany hoe ny sasany aminareo manao hoe izaho any Paoly, ny sasany kosa manao hoe izaho any Apolo, na izaho any Efasa. Voazarazara va i Kristy? Ary Paoly va ny voafasika tamin'ny azo fijalianao anareo? Sa tamin'ny anaran'ny Paoly no natao batemy ianareo? Sy ny anao batemy na ny rany Kristy ahy? Fa nitory ny evanjely sy tamin'ny lahateny kanto anefa fandro foana izany ny azo fijaliana. Ka izay indrindra ry kristianina hava malala, mitandrema sika elao ireny fizarazarana sy fisitokotokoana izaho an'ny re, izaho an'ny rano aoka. Fa indrindra amin'izao sinoda izay averintsika matetika eglizy miaradia, eglizy olo velomo batemy, batemy manambara fibebana, ary dia voasika izany batemysika izany, ary zany mahatonga sika manao an'izao sinoda izao. Ka raha mibebaka isika dia miara-dalana tokoa, miombona mandray tanana ka zary tabernakla velona. Sy no ny famendresika no maha kristianina sika hoy sika teo fa no ny famindrapon'andriamanitra. Ka izay indrindra ry kristianina hava malala, mitaky fanetretena izao sinoda ataosika
izao lalana damasy tanterazika izao itondrasika amin'ny fibebahana izany no ampianarin'i Jesoa amintsika ao amin'ny evanjely amin'izao fanimboan'ny vanim-potoana mandavataona araka lazaisika teo am-piandohana fa ararotsika andalinantsika ny fotoana ka ho indrindra Jesoa ao amin'ny evanjely hoe mibeba ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'andriamanitra ka raha te hiditra amin'izay fanjakan'andriamanitra izay sika dia aoka ibeba ka izao ny fotoana sara elasika ry kristiana ava malala amin'ireny toetra sy mendrika izay manakana antsika sy andray ny fanjakan'andriamanitra sy andray ny vaovao mafaly sy iza moa izany ny vaovao mafaly fa i kristy ka i kristy raisika dia sy lavitrany fa eo anivosika eo ary eo anivon'ny eglizy eglizy fianakaviambe ka raha te hiditra ao anatin'ny fianakaviamben'andriamanitra ianao dia mandray ireo akaiky ianao ary izay midikany hoe piray tampo ao amin'ny kristy sika fratelo toty olo raika isika ziaby sy afaka eona amin'y jesos tokoa isika ry kristiana ava raha sy manaiky mila an'izay fiovampenitra mahery vaika izahay ka ny dingana voalohany amin'ny fibebahana dia ny fiekena fa sy mety ny fiainasika sy zarizary ny fiainasika ka miala amin'izay fiainana sy zarizary izay io no dingana voalohany ry kristiana ava ny fahasapahsika fa sy zarizary ny fiainasika ary dia milaza miara-mahita sika raha manokatra ny marosika raha manokatra ny sofisika dia mahita fa maro ny zavatra sy manjara robaka araka nylazaisika ny tontolo iainasika ka io tontolo iainasika io farobaka io koa dia manapotika ny tontolo mpiainasika ka manjary mikorontana ny tontolo mpiainasika ary mikorontana noho izany koa ny fifandraisasika amin'andriamanitra kokary mivoalohany indrindra sy maintsy masapatena isika fa diso ary iekeloko ny faharoa dia oka ho sapasika ary tia ny tena zava-dehibe lehibe ny famindrapon'andriamanitra ka na manao akory ny fahotantsika dia ny famindrapon'andriamanitra sy ny fahasoavany no mialoha lalana antsika tsy miherisika na ny fahamendresika no hafahasika manova ny fiainantsika samyrery marina ilaina ny ezaka ataosika fa iny manambara ny fiovampenitra mahery vaika fa ho tanteraka izay fiovampenitra mahery vaika izay ao anatin'ny fahasoavan'andriamanitra ary izay noasany sakramenta ary ny sakramenta dia famantarana ka tsy famantarana mialoha fa eo anivon'ny fiainantsika ary hitasika amin'ny fiainantsika andavanandro ka raha ao amintsika tokoa ary ny fanjakan'andriamanitra dia aoka asapasika fa miantso asika andriamanitra ary izay fanjakan'andriamanitra ao amintsika izahay dia tsy ilaina hoe hogoavana fa toy ny voasinapy hoy jesoa ka raha avelasika hivelatra io fanjakan'andriamanitra ao anatitsika ao io tahaka ny ohatra momba ny voasinapy ilay fanoara dia hivelatra izy ary dia izay no ezaka ataosika amin'izao sinoda izao ny fahatelo arak'izay voalaza izay dia ararotsika izao vanim-potoanany sinoda izao hahafahasika miara-mivavaka mandalina ny finoana hiaro ny tontolo iainana ka hampiova ny fifandraisantsika amin'ny zavaboary ny tontolo iainana ary io fiovampenitra mahery vahika amin'ny fiarovasika ny tontolo iainana io no manambara fa efa mibebaka tokoa isika ary dia eo anivosika ny fanjakan'andriamanitra ta ho tahaka ny piera isika ao amin'ny evanjely enisika ka ansoi ny jesoa ka rehefa nandray ny fahasoavan'andriamanitra ipiera dia zary mpanaratolona zary misionera izay ihany koa no manambara fa nibebaka isika satria ny vaovao mahafaly sy ho anao samyrery ary ny famonjena sy natao famonjena ho anao samyrery fa ho an'ny rehetra ary izay no nivoan'ny jesoa avy tao amin'ny trinité masina ka araka ny antsika ao amin'ny evanjely ny petany galilea manontolo izy nampianatra tao amin'ny sinagoga nanasitrana ny marary ka izay koary no antenaintsika ry kristiana ava malala amin'ny ditaona telo amby roapolo
arivo ity 2023 ity ka Jesoa ilay zanak'Andriamanitra tonga nofo hitety ny fiainantsika manontoro, hitety ny fianakaviana, eglizy kely, eglizy fiombona, eglizy ira, hitety ny secteur, hitety ny diosesika, hitety ny Madagasikara zay mandalo fotoany sarotra ankehitriny, hitety ny fiainantsika manontolo izy hampianatra asika. Ka izay indrindra no tanterahisika amin'izao sinoda izao fa indrindra ety etapany faharoa ity ka engany i Jesoa mitety ny fiainantsika, anasitrana asika amin'ireo aretina maro samihafa mikika asika, hitetintsika sikiraikiraiky ka anasitrana nyireo aretina mikiky ny fianakaviana. Mandalo fotoany sarotra tokoa ny firenensika ka hositranin'i Jesoa mitety ny fiainantsika. Avelao ary Jesoa hitety ny fiainantsika, avelao i Jesoa hihiditra ny fiainantsika, ampandrosoa i Jesoa eo anivon'ny fiainantsika, ao amin'ny fianakaviana, eo amin'ny fiarahamonina misy asika. Ka isika vita bateny ry kristianina ava malala no irain'ny Kristy amin'izao andro enantsika izao, isika ary no ny vokatry ny fibebahasika no Kristy mpiaravelona amin'ny olona amin'ny alalan'ny fiainantsika, ka zary fahazavana anafaka ny olona tahaka ny nanafany Jesoa ny olona tamin'izy ny tety ny Galilea manontolo. Ka hiavao ny fiainantsika, hiala amin'ireny fanapotehana ny fiainantsika ireny, ka aoka isika ary hiavana amin'ny zavaboary, ka hifanaza, hiala amin'ny fisaravela sy hizoro amin'ny fahamarinana, ampanjaka ny rariny sy nisiny. Ka izay rehetra izay no tondrasika amin'ny fivelarana maholona sy ny olona manontolo. Ka ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra dia ilay lazain'i Jesoa ao amin'ny evanjely: mibeba ianareo fa efa kaiky ny fanjakan'Andriamanitra ary dia eo anivontsika izy. Aokary azava ny resaka sy hoisy ny fiovampenitra anytenaisika raha sy miainga avy amin'ny fibebahana isika araka ny fanazavana nataosika teo aloha. Ry Jesoa Tompo, mitodika aminao tokoa izahay, ny fidolona ianao mba hanohy ny asanao, ny fidy an'ny Pierre ianao, ny fidy an'ireo apôstoly, mankasitraka mankatelona anao izahay, hainao koa ny fidy anay na dia sy mendrika aza izahay, fa indrindra amin'izao anarana ny lalan'ny Damasy iranay amin'ny masindapoly izao, engany hibebaka to azoko izahay, ny fidy anay hitory ny vaovao mafaly ianao na dia sy mendrika aza izahay, ary saotranao amin'ireo fahasoavana nomenao fa indrindra ny bateny izay irinay anampy anay ibeba kokoa, ka hoe ove irainao tahaka ny masindapiera sy ireo apôstôly izahay siraikiraiky, anasitrana ny olona tokoa amin'ireo aretina mikiky anay ankehitri, mbola maro ny tsy mahalalanao amin'ny faritra misy anay. Ka mitio izahay anampy azy ireo tahaka ny masinday Joany mpanao bateny, ho maro ane ny amaly ny ansonao, mivavaka ho an'ireo prehitry sy ireo toro ny vaovao mafaly mba hizoro ho tena vavolombelona izahay. Ka ho kristiana hizoro, hifanasoa ary anasoa ny hafa. Mbola maro ny oro sy mizaly, ny marary, ny mahantra sy ireo maro voafatotra amin'ny zavatra isan-karazany. Engany ianao ry Jesoa, anafaka anay amin'ny lofinay rehetra. Mahasapa ihany koa izahay fa tena sima, potika, robaka ny tontolo iainana misy anay no nitraketraka anay ihany. Ka mpio ary zahay hibebaka, hiala amin'ireny fomba ireny, ka zary ho fianakaviana eglizy kely mpiaro ny tontolo iainana ny izahay. Ry Jesoa Tompo, ampio koa izahay mba hahafohitena, ka andao izay rehetra mamatotra anay ka ho mpanaradolona tahaka an'ireo apôstôly nantsoinao. Ampio izahay mba ho eglizy olo velona mibebaka tokoa, ka hafantatra sy hivelona ny dikan'ny bateny ny raisinay, ka hahatonga anay ho génération mpanorona, mpanorona ny tranoben'Andriamanitra, ka afaka hivelatra ao anatin'ny tranoben'Andriamanitra izahay. Masiny Maria reno aza manadino anay tanitany ny fianakaviana eglizy kely avao. Masinday Josefo, ray mpiaro ny eglizy eran-tany, aroa izahay sy olavo amin'ny fakapanahy mila andrendrika anay. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny fanahy masina. Amen. See ya, see ya.
fandefasoavan'andriamanitra miaraka amintsika. Isika fandefasoavan'andriamanitra miaraka amintsika, noho izy antsika isandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika toa. Fanipasoavan'andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fanipasoavan'andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra, i Jesoa, lay mpiandrony tsara raha nolotra ny aina, olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina ka miregny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Sir,